Faly miarakatsika rehetra mpijery ny kalandozana ity fotoana ity ary anasana tsihany io ny hanaraka ny vahiny izay lasaina amin'izao fotoana izao dia i Koenberg tompona raikitra voalohany ny judaïsma Madagasikara miarabanao tompoko amin'ny fifaninana ato anatin'izao émission ny kanaliny izao miarabanao ary miaraban'ny mpanaraka rehetra ny émission ny kanaliny izao. Araka izany dia maro moa izany ny zavatra hoentiny atao anatin'ity fandarana ity tamin'ny fankalazana ny fahavalo ambin'ny folo taona izay hoe nidira ny finoana judaïsma mesia judaïsma teto Madagasikara moa izany dia eo ihany koa ny fahafito taona ny orenany ara-dalàna dia ny fahasamihafany ny finoana kristianina sy ny judaïsma no tena mivoatra tao anatin'izany. Raha ny fahitanao anazy moa izany hoe inona marina ny tena zavatra mampiavaka an'ireo na hoe tena tsy tovino ny zavatra iandraiketan'ireo finoana anankireo? Misaotra anao amin'ilay fametrahana an'ilay fanontaniana. Voalohany aloha izany a, ny finoana niditra teto Madagasikara dia ny finoana judaïsma mesirima. Ny judaïsma mantsy a misy a n'ilay atao hoe judaïsma rabinika ary misy a ny judaïsma mesirima, ka ny eto amintsika zany dia judaïsma mesirima ilay niditra teto. Arak'izay anarana zay zany a dia ilay judaïsma mino ny mesia no niditra teto, zany hoe manaiky izy a fa efa tonga teto ambonin'ny tany ny mesia, ary izay no mahasarotra aminay anavahana azy amin'ny kristianina. Ary izay no nahatonga an'ilay hetsika nanehoana an'ilay hoe amin'ity fankalazana ny fahavalo ambin'ny folo taona ny nidiran'ny finoana judaïsma mesirima teto Madagasikara ity, sady fahafito taona ny orenany ara-dalàna teo anatrehan'ny fanjakana malagasy teto Madagasikara, dia mitondra an'ilay lohahevitra izay a, lohahevitra hoe inona no mampiavaka na hoe inona no mahasamihafa ny finoana judaïsma mesirima sy ny finoana kristianina. Ka ireo zavatra ireo zany a isan'ny zava-dehibe izay nanaitra ny maro tokoa, satria betsaka ny olona ny hevitra fa mitovy ihany izy io, ary misy mihitsy ara moa mpitondra fivavahana kristianina rehefa naheno ny finoana judaïsma dia nivadika ho lasa judaïsma ary manangana antokom-pivavahana judaïsma, ary rehefa nitsangana ireny antokom-pivavahana judaïsma ireny a lasa nanjary kristianina miteny hebreo ilay izy a, na kristianina sadasada sady to kristianina no judaïsma, to judaïsma no kristianina. Ka manoloana ireny toejavatra rehetrarehetra isan-karazany ireny zany a, dia tsara ihany mitondrana fanazavana hoe inona marina moa no tena mampiavaka ny finoana judaïsma mesirima amin'ny finoana kristianina. Zao nefa raha izay lohahevitra izay no horesahana dia tsy ho vita ao anatin'ny fotoana fohifohy na ao anatin'ny resaka ohatr'izao, fa nahataontsika hoe herinandro ary tsika no miresaka isan'andro dia tsy vita izay fahafivahana izay. Ka ny ataontsika dia izay zava-dehibe azo resahana ihany angamba no resahantsika aloha hoe inona ny zava-dehibe azo lazaina amin'ny fomba tsotsotra mba azona manavaka an'izy ireo. Zava-dehibe anankiray ihany tena mampiavaka azy a dia eo amin'ny fototry ny finoany ny kristianina dia mametraka an'ilay fisin'ilay atao hoe testamenta taloha sy ny testamenta vaovao, fa ny judaïsma kosa zany dia tsy manaiky ny fisin'ilay hoe testamenta vaovao, fa ny fanekena tamin'ilay nampisin'ny lanitra sy ny tany dia iray ihany, ary tsy nisy hoe lasa vaovao indray ilay izy a, zany hoe ny foanana ilay teo aloha dia natsangana indray ny tatoriana, fa ilay teo aloha ihany a no misy, ary mbola io ihany ekena fa nisy ny fahatsoana, ekena fa nisy ny fandavana an'izy io nataon'ireo vahoaka novidiny a, kanefa zany a
tsy midika fa nofoanana ilay izy fa nisy faharavany ko zay ilay izy teo amin'ilay vahoaka ary natsangana indray ilay vahoaka ary zay ilay fitsangana an'ilay vahoaka zay tsy midika hoe lasa nanjary nisy fanekena vaovao fa kosa hoe lasa nanjary natolotra indray tamin'ny fomba vaovao a ilay fanekena teo aloha izay no atao hoe fanekena vaovao fa tsy hoe misy ny testamenta taloha dia najanona ilay testamenta taloha dia lasa nanjary natsangana indray zavatra hafa vaovao hafa mihitsy a zay natsona hoe testamenta vaovao ka ny isan'ny mampiavaka ny finoana judaisma zany a dia ny boky ampiasaina ny kristianina zany a dia mametraka hoe ny boky hananganana ny finoana dia ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao fa ny judaisma kosa zany mametraka hoe ny na de mino ary izy ny hoe tonga ny mesy na de manaiky ary izy hoe efa tonga le mesy zay ny mamisy rima ny judaisma misy rima ary na de marina ary la daty natongavany zay mbonany amin'ny kristianna de misy kosa nefa hoe ilay boky hitantarana ny mesy amin'izao fotoana zao zay ompila tanany kristianna zany a de tsy akatoavin'ny judaisma zato isanjato satria ny antony zany a de hoe efa be dehibe ny zavatra voaova sy miova ao anatin'io boky io ary be dehibe ny zavatra manahirana ao anatin'io boky io noho zany zany dia tsy akasitrahan'ny judaisma intsony a io boky io satria misy zavatra be dehibe tsy dia voaprofo loatra ny fahamarinany a ao anatin'izy io ary azo atomboka amin'ny zavatra majinijinika ny zavatra zany a ary azo itarina mankany amin'ny zavatra goavana ireny zahatraina ohatra fotsiny zao raha ka ohatra tsika dia zao hoe ny tantarany maria i maria dia tsy anarana hebreo zany anarana hoe maria zany zany anarana hoe maria zany dia anarana amin'ny teny latina zany hoe anarana amin'ny teny romanina ka rehefa tonga zany a ny mesia ve dia vehivavy anankiray virijiny tsy mitondra anarana hebreo izay vahoaka ny fidiana hitondra an'ilay izy no hitondra an'ilay mesia zay zany dia fa olana ho an'ny judaisma fa roa manaraka an'izany a voalaza mazava tsara ao amin'ireo faminaniana rehetra fa avy amin'ny taranaka joda io mesia io ary isany zava-dehibe zava-dehibe inoan'ny kristianina zany satria raha maky bokyny hebreo nareo a dia ahita isika an'ilay hoe io mesia io izy izy a dia avy amin'ny taranaka joda ka raha solona ozy izy zany mpisolona dia solona ihany io ny lalàna zay fomba fitenin'ny bokyny hebreo dia lazainy tsara mihitsy hoe avy amin'ny joda nevin'ny mesia ao amin'ny hebreo toko fahafito a eo amin'ny andinin'ny faraky ambin'ny folo eo a sy ny manaraka eo no ahitantsika zany zavatra zany kanefa rehefa tena jerena rehefa tena jerena ny tantara i maria dia rahavaviny na fianakaviany elizabeta ary elizabeta dia lazainy bokyny filazantsara mazava tsara fa avy amin'ny taranaky arotra ary vadiny zakary izay mpisorona noho zany zany a i maria dia levita aronita zany hoe avy amin'ny taranaky arona fa tsy joda velively izy tsy taranaka joda izy fa avy amin'ny aronita izy ka raha aronita izy raha aronita izy rehefa hiteraka ny mpamonjy izy rehefa hiteraka ny mesy izy dia ny fanano nametraka n'ilay mesy tao an-kibony zany hoe tsisy hidiran'ny josefa mihitsy zany resaka zany noho zany zany a avy amin'ny fanasy avy amin'ny levita zany ny mesy noho zany a tsy taranaka joda zany ny mesy raha araky ny filazantsara fa tena taranaky levy mahadiodio zany a io mesy io satria avy amin'ny fanahy sy avy amin'ny levita no nevy kanefa dia lasa avy amin'ny joda izy satria ilay ray izay nitaiza azy no avy amin'ny joda dia ho an'ny judaisma zany dia hoe tsy afaka no lasa judaisma mihitsy izy satria ilay rainy tsy afaka ny ho lasa avy amin'ny taranaka joda mihitsy izy satria ilay rainy nitaiza no joda fa tsy ilay ray niteraka akory fa ny ray niteraka azy dia ny fanahy ary ndray niteraka azy dia avy amin'ny levita noho izay antony izay zany dia lasa matsary misy olana mitranga eo amin'ny tantara nevin'ny josefa
lasa matary natao izay ampiavana ny ai Marie sy Joseph lasa manjary manana fevina tsy fantatra i Joseph satria raha mijery ny boky Matio tsika dia hafa ny fevian'i Joseph. Amin'ny famaranana fevian'i Joseph io moa izany dia lazainy mihitsy hoe ao amin'ny Matio toko fa voalohany andinin'ny fahenina ambin'ny folo dia lazainy hoe zanaka izany atao hoe Jakoba izany ity Joseph ity. Kanefa ao amin'ny Lioka toko fahatelo andinin'ny fahatelo amby roapolo dia manana fevina hafa mihitsy ndray izany Joseph raha vakina ilay fevinao ary lazainy eo fa zanaka izany atao hoe ely izany ity Joseph ity. Izany hoe lasa nikorotana izany ny tantara vokatry ny zavatray ka manoloana an'izay izany dia sarotra ho an'ny kristianina ny ilaza amin'ny judaïsma hoe io ilay tena mesia satria ho an'ny judaïsma izany dia tsy mitombona ny hoe ilay mesia noho ny kristianina io a dia tena avy amin'ny joda marina tsy avy amin'ny joda io a fa avy amin'ny levy ary tsisy ifandraisany amin'ny joda mihitsy a io mesia kristianina io be dehibe nefa zavatra azo resahana satriona no motra izay resantsika izay fa be dehibe ny azo resahana mahatonga ny judaïsma izany a milaza hoe tsy io mesia kristianina io ilay mesia tonga tetỳ ambonin'ny tany fa mesia hafa mihitsy ilay tonga tetỳ ambonin'ny tany fa ity mesia kristianina ity izany a ohatrany hoe mesia namboarina taty aoriana mba anamboarana ny fifandraisan'ny fivavahana amin'ny fomba romanina. Azonao azavaina misimisy kokoa ve mahakasika an'izay hoe tsy ilay mesia tonga teto ambonin'ny tany tena izy fa hafa mihitsy le hafa mihitsy ve tsy ilay tonga anao fa fianandanitra indray ve no latsaka sa ahoana ahoana ny fanazavana? Ilay mesia tantaraina ao amin'ny filazana tsara amin'izao fotoana izao izay tsy ankasitrahan'ny judaïsma ny tantarany dia tsy ilay mesia tsy tantaran'ilay mesia tena mesia fa io tantara io izany a efa namboarina izany hoe nisy fotoana izany a nidoran'ny fanjakana romanina tamin'izany fotoana izany a ny filazantsara dia tateoriana izany lasa mizary misy filazantsara vaovao mitranga indray dia io filazantsara vaovao mitranga io izany a tsy ilay tantaran'ilay tena mesia no mitranga fa tantara hafa. Na izany ara nefa raha jerena ny boky kristianina izany dia aseho any ihany ilay finoana judaïsma ohatra izany zao amin'ny Lioka toko fa ao amin'ny Lioka toko fa efatra amby roapolo andinin'ny efatra amby efapolo izy dia ozy izy hoe dia hoy izy taminy izao ny tempo izay nylazaiko taminareo folo mbola teo aminareo a tsy maintsy tanteraka izay rehetra nanoratanahy teo amin'ny lalàn'ny mosesy sy ny mpaminany ary ny salama finoana kristianina izany resahako izany ary izay mihitsy ny fona judaïsma. Kanefa izany rehefa tena jerena ilay tantara rehefa tena raisina ilay tantara ao amin'ilay filazantsara hoe mahafeno an'io ilay tantara dia valy tsy mahafeno. Le ohatra ny raisintsika teo izany dia hoe taranaka joda ilay mesia na ny lalàna izany dia miteny hoe taranaka joda ilay mesia na ny mpaminany izany dia milaza hoe taranaka joda ilay mesia taranaka davida taranaka joda dia nadinany salamo izany dia laza hoe taranaka joda taranaky davida ilay mesia. Ny zavatra hitantsika teo nefa dia hoe avy amin'ny fanahy ilay mesia ary nateraky ny fanahy tamin'ny vehivavy anankiray izay levita izay izany le finoana kristianina. Ka atahoana ireny fieritreritra hoe zaza nateraky ny vehivavy levita tamin'ny fanahy no lazaina fa jota tsy afaka ny omariny zany zavatra zany ary ilay nampisiny lahatra sy ny tany rehefa manao zavatra rehefa miteny izy hoe jody io dia tena joda tokoa fa tsy izay. Ka ilay Lioka zany tena milaza mihitsy hoe avy amin'ny lalàna sy ny mpaminany ary ny salamo no tena tantara n'ilay mesia. Kanefa rehefa vakina ilay tantara dia tsy izay ilay mesia. Ity fahasamihafan'ny rainy Josefa dia io izany mahatonga fanontaniana hoe marina ve ilay tantaran'i Josefa sa tsy marina ary raha olontsotra mandeha ampatsorana no mamaky an'io dia lasa mitsifinoana ilay olona ary izany mieritreritra hoe izay mihitsy agamba ny tanjon'ny fanjakana romanina tamin'izany zany ny animba n'ilay finoana. Fa amin'izao tsika miteniteny izao moa izany finoana judaïsma izy anima dia mametraka hoe ilay filazantsarany ilay testamenta vaovao anie
kay fandorana le tena izy ary ity le vakitsika amin'ny docteur Sofia efa tany amin'ny 1903 izay vao izay vao natoa ny soratana iray ka raha izay ny fandehany dia efa zavatra hafa zany ny atao amin'io ary izay no mahatonga ny judaïsma milaza hoe ny finoan'ny judaïsma zany dia milaza hoe tsy io ilay tantara ary tsy ohatra an'io ilay tena mesi lazain'ilay faminaniana ilay tena mesi lazain'ny lalàna ilay tena mesi lazain'ny salama ny salama hafa ilay izy fa lasa manjary misy fifanoerana zany a hita amin'ilay boky izay antsonin'ny kristiana hoe testamenta taloha sy ilay boky izay antsonin'ny kristiana hoe testamenta vaovao satria raha mandalina an'ilay mesi avy amin'ilay antsoina hoe testamenta taloha tsika dia sary hafa no hitatsika ary raha mandalina an'ilay mesi avy amin'ilay boky atao hoe testamenta vaovao tsika dia sary hafa no hitatsika ka ho an'ny judaïsma ilay tao amin'ny faminaniana ilay tao amin'ny salama ilay tao amin'ny lalàna no inony fa le testamenta vaovao satria hita fandorana an'izy a dia ozy izy hoe ty kosa tokony averina amin'ilay tena izy a fa tsy io ilay tena izy zay ve lehefa soratra hoe mbola tsy azo tolo zao dia efa nisy izy ary hoe mety hoe tandindina ihany ko ve lehefa soratra tany amin'ny boky ny testamenta taloha ny atongavan'ilay zanak'andriamanitra zany le misy le hoe tandindina aloha zany a eo ihany fa tena misy faminaniana mivatana mihitsy tena misy faminaniana mivatana mihitsy ohatra hoe ao amin'ny bokyny mika zany a dia faminaniana mivatana mihitsy ohatra hoe ao amin'ny salamo a faminaniana mivatana mihitsy hoe io taranaka davida io a dia raha vao taranaka davida davida ne efa fantatra fahamijota dia ao amin'ny lalàna ihany io zany misy faminaniana mivatana mihitsy hoe avy amin'ny jota ny tsehoan'ilay mpanapaka zay azo na te mpanapa te mpanjakana noho izany zany a misy akeko le mi hoe tandindona nefa le fomba fijerenle tandindona hoe rehefa tonga ny tena izy dia mijanona le tandindona tsy izay akory le izy fa le hoe misy faminaniana nataoko tanteraka mitanteraka koa nefa tsy midika hoe foana fa hoe tonga ny fatanterahan'la izy a dia tena iotoko ary lay nlazaina fa tonga fa ty hoe rehefa tanteraka izy dia foana fa hoe tsy izay le izy fa hoe io ary lay zavatra nylazaina iotoko ary le izy fa tonga ary iotoko le izy ka izay lay faminaniana ho tanteraka zay ny fatanterahan' zay zany a tsy ho tantarain'ilay testamenta vaovao amin'izao fotoana zao fa io tena zavatra hafa mihitsy zany io raha hoarina amin'ilay faminaniana eo aloha zany hoe tsy ilaina tsy be zany ilay testamenta vaovao raha izay fanazavanao an'izay satria hoe ny bokyny lalàna zay tsy azo pasiana satria hoe tsy maintsy ho tanteraka zay voasoratra ao anatiny atraty amin'ny salamoa zay nanorata amin'ny sisy azy tsy misy antony ilana tsony ve zany ilay testamenta vaovaora zay fantahina mipetraka le hoe tsisy antony intsony ilana azy aloha tsy izay no tiako ambara satria mantsy a ny finoana kristianina zany dia mampiorina ny finoany a amin'ny bokyny testamenta vaovao io noho izany zany le andeha hiteny hoe tsisy ilana an'io intsony a manahirina satria finoan'olona zany fa ho an'ny judaïsma kosa nefa raha ny judaïsma ny resahanao ho an'ny judaïsma dia ireo bokyny testamenta vaovao ireo zany dia azo lazaina hoe tsy manambara an'ilay mesi tena izy ny bokyn'ny apokalipsi anga bokyn'ny apokalipsi anga no mety hoe tsy voakitika ary betsaka reo manam-pahaizana judaïsma zany a na ny rabinika zany na ny mehirima no mahita hoe ity bokyn'ny apokalipsi dia misy zava-dehibe a ambarany ao anatiny ao a ary fanambarana miavaka izy ity fa raha nyfany judaïsma judaïste na judaïste zany ireo filazantsara sy ireo zavatra rehetrarehetra boky sasany ireo zany a dia saika efa voakitika avokoa lay tantara ao anatiny noho izany a dia tsy manorina finoana avy amin'ireo mihitsy zany ny judaïsma ary zay no anafarako an'la mitsika zany judaïste hoe raha tena judaïste marina raha tena judaïste marina dia tsy mampiorina ny finoany mihitsy a amin'ny testamenta vaovao tsy mampiorina ny finoany amin'ny filazantsara ary tsy mampiorina ny finoany amin'ny soratra nysoratan'ny paoly izay iverin'ny kristiana hoe apôstôly.
izany tsy miakana amin'ny la tsy hoe tapitra anatin'ny ambany lalana sy fahasoavana tsy mbe nareo satria ny bokon'ny testamenta taloha no manamarika azy rakitry ny lalana zay ny testamenta vaovao ny fahasoavana le misy nambaranao zany hoe aizy zany efa tonga teto isa karazana hoe anganongano fotsiny ihany le ny tranganisy reny ny mesia aloha na ny mesia aloha zany dia tena tonga marina tokoa izy zay zany mampiavaka ny judaisma mesia ireny fa le teny hoe ambanin'ny lalàna sy ambanin'ny fahasoavana zany a dia ny apôstôly paoly zay noho ny kristiana hoe apôstôly noho mitondra zay fomba fiteny zay ary zay fomba fiteny zay zany a every ny fomba judaisma hoe fomba fiteny namboarina mba hanimbana n'ilay lalàna ary miteny aminao a fa eo amin'ny valopolo eo misy an'ny teny hoe recette zay nadika hoe fahasoavana ao amin'ny bokyn'ny testamenta vaovao kanefa ao bokyn'ny testamenta taloha ihany koa dia eo amin'ny valopolo eo ihany koa misy an'ny teny hoe recette zay nadika tsy nadika hoe fahasoavana fa nadika amin'ny teny hany noho zah zany ho an'ny judaisma le teny hoe ambany lalàna sy ambany fahasoavana dia zavatra namboarina mba hanimbanina amin'ny lalàna fotomponoana namboarina fa ho an'ny judaisma zany a tsisy an'izany resaka hoe ambany lalàna sy ambany fahasoavana zany fa ny azy dia kiotra ny lalàna no nanambara ny fahasoavana ary raha ti azo ny fahasoavana ianao a dia lalàna no nanambarana an'izay fahasoavana izay tsy misy zavatra mitsangana raha tsisy lalàna mekohatra ianao raha andoha hetra ianao dia ny lalàna ny lapisy ny fanaovakitra raha andoha hetra ianao dia tsy maintsy any amin'ny contribution na any amin'ny commune no alohanao ny hetra lalàna no nilazan'izany fa tsy hoe aterinao any ampivarotra voatabia akory ny hetra anao dia mihevitra ianao fa nalo hetra fa mba hapisy an'le fandoavan-kehitra zany dia misy lalàna mametraka zay fandoavan-kehitra zay dia ohatran'izay misy fomba judaisma raha misy ny fahasoavana dia misy lalàna napisy an'le fahasoavana fa tsy hoe foanana ny lalàna mba hapisy ny fahasoavana ny lalàna ny napisy ny famonjena lalàna ny napisy ny fahasoavana ny lalàna namatra hoe ty fahotana lalàna ny namatra hoe zao nyfamelan-keloko aminio lalàna ny napisy hoe zao ny fahasoavana ary lalàna ny napisy hoe zao no mahatonga ny olono marina ndray mba azo anomezina azy famitsorakeloka mizah zany lalàna ny mampetraka zany fa raha ozy ianao hoe foana ny lalàna dia marina ny olona dia io zay izy ny judaisma hoe zay ndray efa zavatrako zay e hoe tsy ava amin'ny faharavan'ny lalàna ny famonjena ary tsy ava amin'ny fahotana ny famonjena satria ny fandikana lalàna dia fahotana ny fandravana lalàna dia fandikana lalàna amin'ny fomba tsy ara-dalàna satria raha ravanao ny lalàna nefa tsisy olonao dia zava-doso zay ho an'ny judaisma noho zany zany tsy misy lalàna ravana zany fa ny lalàna dia soloana raha ohatra ka misy ilaina soloana zany hoe ajanona any eo dia misy lalàna kiray apitraka izy zay nefa ny afaka anao an'izay aerohitoe natendro tsoratra ray raha tsy tokony misorona ka zay mantsy ley hoe tokony tsisy zany faharavan'ny lalàna avy amin'izay teninao zay satria la nampisy ny lanitra sy ny tany ny mpanao lalàna raha ara-pivavahana ny resahana ka raha ohatra hoe iza ny nandrava azy dia iza ny nanolo azy dia aiza ary ny teny milaza fa izy mandrava an'le izy ary aiza ny teny milaza fa izy manolo an'le izy tsy misy zay zavatra zay ary zay ny fitovizan'ny judaisma ny kristiana satria ny judaisma zany tsy manaiky mihitsy hoe misy lalàna zany ny ravana satria tsy misy an'izany teny milaza hoe ho ravany ty lalàna ity na hoe hosoloanany ity ty lalàna ity eo moa zany le hoe tonga teto ny zanak'andriamanitra hoe tsy tonga andravan'ny lalàna fa vao mainka azy zany anamafy tsy andaniny ihany koa le teny voasoratra hoe zay tratra mitoravato tamin'ny andron'ny lalàna misesa raha ny lalàna misesa moa zany narana dia hoe toraham-bato ho faty mbola azo tazonona koa ve zany amin'izao fotoana zao raha ohatra hoe tsy hiditra ao anatin'izay testamenta vaovao zay tsika ny fanjakana misy amintsika amin'izao fotoana zao matsy a tsy ilay fanjakana lazain'ny baiboly fa fanjakana hafa mihitsy fanjakana malagasy ka amin'ny fanjakana ny malagasy a izay lalàna zay tsy azo ampiarina noho zany zany a tsy azotsika ampiarina amin'ny tontolo misy antsika amin'izao fotoana zao zay zavatra zay kanefa na izany ary misy fahafatesana
izay ratsy noho indray fitoram-bato iny azo ampiarina eo amin'ny lafiny ara-pivavahana dia ny fahaverezana mandrakizay zany ka aleo a maty tena toy izay maty a amin'ny fahaverezana mandrakizay hoe zao ianao dia fatao fahaverezana mandrakizay sady ratsy noho izany zany a na dia teneninao ara hoe mbola ampiarina ve ilay lalàna dia ohatra ny saika hamaly aho tsy ampiarina raha miara-nofo fa raha miara-tanàh mbola miatra izy satria raha ohatra mino zany manao voatana dia manam-poza fa ny torabato mahazo anao tsy torabato miteraka la fahafatesana tsotra fa torabato miteraka la fahaverezana mandrakizay noho izany la lalàna tsy foana zany fa mbola ao la lalàna ary mbola miatra la lalàna fa hoe iza ny manam-pahefana anovan'la lalàna ny apôstôly paoly ve fa izy ny apôstôly paoly no manam-pahefana anovan'la lalàna izy any nanome azy lalina nanovan'ny lalàna izy ary ange nandaingy ny apôstôly paoly ane nandaingy jereo tsara nytantarany tamin'izy lavy io za ty apôstôly jereo tsara io bokyny asan'ny apôstôly io dia valio reto fanontaniana reto niarany anjera taminy ve le olona niaraka taminy tamin'izy sehonesy amin'ny toko anankiray izy a niarany anjera amin'ny toko anankiray izy a tsy niarany anjera na enony resaka mesy taminy ve ny reo olona niaraka tamin'ireo ao am-bokyny asan'ny apôstôly any amin'ny toko anankiray izy a nahita hoe milaza hoe niarana eny amin'ny toko anankiray izy milaza hoe tsy naheny reo olona reo zany zany a izy amin'ireo amin'ny tantarany asan'ny apôstôly paoly reo no raisitsika mitiko hoe zina zany dia tsotra hoe olona ohatra zany ve ny manam-pahefana andravalalàna bokyny asan'ny apôstôly a tsy mahatava voaka ny marina momba azy noho izany zany a raha ilay nampisiny lanitra sy ny tany ny mpanao lalàna dia tokony tsisy olombelona manam-pahefana andravana io lalàna ary ny fahafatesana resahana amin'ny fahotana dia fahafatesana mandrakizay fa tsy ilay fahafatesana kely a izay ilanaina etsy dia avao io mbola misy toy andrefa ve tsy iny mihitsy ny fahafatesana valin'ny fahotana fa ny tena fahafatesana valin'ny fahotana dia ny fahafatesana mandrakizay testamenta vaovao ankehitriny io zany le hoe fatanterahany famonjena mbola tsy le famonjena tena izy koa zany zay raha ohatra hoe tsy napetraka amin'ny tokony izy lay boky vaovao ny soratana tateorina raha ny tokony hoy zany tokony io ny tokony ho tantaran'le mesy tety ambonin'ny tany zay zany tena tokony izy fa ny judaisma zany tena milaza fa tsora sy mahita hoe tsy io le tantara zay ny tsy hitovizany amin'ny kristiana fiza le tena mesia reny e azonao azavaila hoe izy le izy a mba ho fantatry ny mpijiry atsika hoe ohatra niza marina izy satria anao tena hoe tsy tena io le io ny anarany aloha zany tsy hoe jesosy ny anarany keo tsy hoe jesos ny anarany keo tsy hoe yesos ny anarany keo tsy hoe yashoa ny anarany keo tsy hoe yosho tsy zany ny anarany fa ny anarany zany de hoe yeshoa ben david ben yahoda zay ny tena anarany mbola misy anarana hafa zany mbola zany faminaniana mazava tsara azo entsona anazy fa zay zany ny anarana mazava voalaza ny faminaniana zay zany ny anaranylay mesi ary le endrika ve tovy ny endrika hitatsika mazavesa ahaa endrika iny zany tsy fantatra hoe avaizany le jimizy hoe endrika an'izy iny na endrika hoana iny a fa tsy iny le endrika aloha fa tsy manana tahiry tsary ny amin'ny sariny a isika raha amin'izao fotoana fa tsisy olona manana tahiry tsary ny amin'ny sary fa ny endrika aseho ny olona amin'ny sary le endrika aseho ny olona amin'ny sary ane tsy anakiraiky hoe fa misy endrika maromaro ihany koa raha tena mijery ianao a de sary dia mahita sary isan-karazany arakaraka ilay atokom-pinoana raha tsy reny sary reny le endrika fa vinavina ny mpanao sary tsy vinavina ny atokom-pinoana ireny endrika reny zany inona zany zao am'izao fotoana zao natao hoe tena boky ametrahana reo ny fotom-pinoana nyanevony izay judaisma madagasikara zay am'izao fotoana hoe tena miompana tanteraka amin'io testamenta vaovao taloha io ve taloha dia tena hoe tena manaraka tsakasy an-davany a izay voasoratra ao araka ilay faminaniana voalazanyreo mpaminany ilay teny hoe testamenta taloha mantsy a midika hoe dika teny lay izy ny fina judaisma zany a
dia tidak makasih loatra le dikatin sati beta kasan le dikatin ya tidak kastan ya awam jiu saya zaman bulan awam jiu tadi sih misal zaman bukti tena yure nan funo nan jiu tadi sih misal zaman dia le amten Hebreo betul mana amten Hebreo ni nara ni zaman dia tu nawe sefarim jiu ah sarinya telu de misinya tawe Torah onatnya de misinya tawe Nevim, armis na tele katovim. Ka io bodio zan zay nadika o testamento talo amzo fotonzo zan no fototry ny finonin'ny judaïsme. Fanefa raha le dikateny le teretanao hoe io le izy dia tsy le dikateny le satria misy zavatra samy hafa be mihitsy zany ao amin'ny teny hebreo sy amin'ny dikateny. Ary ny judaïsme zany mahalala tsara nefa samy hafa. Izany zany ilay testamenta tany amin'ny teny hebreo no le misy mety teny ianao hoe dia ahoana zany zay tsy mahay teny hebreo voalohany aloha misy fampianarana teny hebreo ny vofonoana judaïsme ary ao anatiny izy no mampianatra fa tsy aty ivelany akory ary faharoa manarakazay misy mpendraikitra izay natao hiahy ny vahoaka amin'ny tsy fahalalana ny teny hebreo mba hanoro azy a le tena zavatra voasoritra marina ao anatin'ilay baiboly amin'ny teny hebreo na ao anatin'ilay sefarina firy zany zao atreto atao hoe mpikambana mandrafitra ny judaïsme manerana ny madagasikara hoe manaraka an'izay fotomponoana irahana avy eo misotra zay ny manisa vahoaka fahotana afina judaïsme satria misy am-bahoaka midika tanjaka ary misy am-bahoaka midika frere any fahotana izy io raha isam-bahoaka ny resara noho izany zany tena tsy fantatra mihitsy ny isanay mazava hoe firy marina moa zany ny isanay fa ny fantatry fotsiny zany dia hoe misy eto amin'ny faritanin'Antananarivo misy eo amin'ny faritanin'ny Toamasina misy eo amin'ny faritanin'ny Fianarantsoa ary misy eo amin'ny faritanin'ny Toamasina ireo kely le resaka baiboly tetsy ambony hoe misy ve zany mety hoe baiboly manokana mihitsy tsy fangaroany testamenta vaovao ary amin'ny dikateny hebreo ampiasaina aminy amin'izao fotoana zao ny baiboly judaïsme tsy misy tsisy testamenta vaovao fa tonga testamenta taloha fotsiny ary tsy mifangaro amin'ny testamenta vaovao ny fantany manetikitika ihany koa dia hoe misy ilay nandoro amin'ny baiboly tamin'ny testamenta taona nandorona ny baiboly ny testamenta vaovao io tamin'ny dikateny inona moa zany dia fantatra hoe taiza dia toerana dia iza nanao anazy izy aloha zany ny fantatra ny nandoro azy zany a dia ny mpanjaka empereur romana atao hoe Dioclétien tamin'ny 24 février a taona telo sy telonjato a no namoahany dity izay nampandoro an'ireo boky reo ary ireo boky originalinareo zany a no andorana izay judaïsme zany ny hevitra fa amin'ny teny hebreo ireo boky reo fa tsy tamin'ny teny grika akory ary betsaka moa ny kristiana no miteny hoe ny baiboly ny boky Matio a dia nalaina avy amin'ny teny a hebreo dia zany zany marina ihany zany le fonona judaïsme hoe tamin'ny teny hebreo a ireo boky reo izay nitorana teo aloreo fa tateoriana zany zay vao natao tamin'ny teny grika sy tamin'ny teny latina ireo testamenta vaovao reo fa ny fahalalana ay azy aloha dia tamin'ny teny hebreo izy zany hoe nisy dikateny miova ve zany tao anatin'ny taony na ndiny teny efa voasoratra sa hoe voatazona ihany ilay voarakitra tao aloha tena be dia be mihitsy ny miova ary azo lazaina hoe tena goavana be mihitsy ary na ny tantara azy dia manamarina ny fisiny zay fiovana zay neko ohatra fotsiny ianao a neko ohatra fotsiny ianao a ny testamenta vaovao grika tranainy indrindra ohatra hoe ny codex synaiticus sy ny codex vaticanus dia tsy misy marika toko fahenina ambe folo andinyny fahasivoka hatramin'ny farany
fa ireo teny grika taty ho arina zany misy any ny zavatra fantatra teny fa ny ankabeazany zany fona kristiana dia mino an'ilay izay mihitsy taobatisana vidiny ao anatiny io andala teny lava be izay mampisalasala ny fisiny io zany a izay finoana zay no miorona amin'izao raha izay resaka resantsika zay satria ireo ny boky roa ireo zany ireo teny kristiana kiroa ireo zany a notrana indrindra amin'ny testamentra vaovao ananana amin'izao tontolo izao eto amin'izao tontolo izao misy atsika mihitsy ka ny judaïsme manoloana an'izany dia ny teny hoe sarotra ihany mieritreritra hoe izay marina la finoanana hoe tsy izay la finoana fa ny azy dia izao tiany lazai ny faminaniana tiany lazai ny lalàna tiany lazai ny salamo dia io zany no ijoroany finoana zay rehetra ivelany io zany a dia tsy afaka ny mandray an'izay satria tsy fantatra zay fefa ny olana manko zao amin'izao a na dia hoe ny fiangonana kristiana misy ny baiboly anakiroa ampiasaina fa tsy mitovy ny voankazo ao anatiny misy zao ny baiboly ataoko hoe katôlika misy toko maromaro zany tombony ny ohatra tsy ananany ilay baiboly voalaza ty amin'ny baiboly protestanta zany hoe efa tany aloha be tany zany nefa misy zay atao hoe tsy fitoviana atao anatin'ireo dikatenyreo ateorina zay fa misy ndray koa ny fandikanany teny amin'ny karazana teny samihafa ny dikateny ombonana eto Madagasikara sisisa sisisa efa tamin'ny taonanjato taonany maro zany efa misy n'izay fikorotanana raha tsy ohatra zay raha ny fahitana zany voalazanao zay iny matsy olana eo anivon'ny tontolo kristiana ka le olana eo anivon'ny tontolo kristiana zany tsy mahakasika le judaïsme za zany tsy fantatra ny judaïsme mazava hoe inona ny olana tao amin'ny kristianina tao natonga ny baiboly sy mitovy fa ny fantatra ny judaïsme zany dia hoe ny baiboly tena baiboly dia ny sefarima ny sefarima dia tsy inona fa ilay mbola amin'ny teny hebreo io zany original io ny tena baiboly ny testamenta vaovao a misy tena misy le testamenta vaovao le filazantsara tena nisy io fa tsy hoe tsy misy akory fa saingy nodorana le izy dia avy eo a misy vaovao namboarina hosolony dia le vaovao namboarina hosolony be deibe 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 dia avy eo indray a nisy fivoriana indray satria be deibe zavatra tsy nitovy tamin'ireo dia nisy fivoriana indray natao tatỳ amin'ny taonjato fahenina ambe folo tatỳ na natambatra an'le izy hoe inona ny raisina inona ny tsy raisina satria be zavatra be nikorotana be tao dia rehefa mivorony teolojiana nanambatra an'le izy a dia iny le fifanarahana nataon'ny teolojiana tatỳ amin'ny taonjato fahenina ambe folo dito amin'ny tontolo kristianina io ampiasaina amin'izao fotoana zao adika amin'ny fiteny isan-karazany maneran-tany izay zavatra ia tontolo kristianina zay a tsy diran'ny judaïsme zay mitondra inona zay raha ohatra hoe tsy tsy mipitraka amin'ilay original mitondra fiovana finoana lasa mizary misy fanantenana pokaty eo a ary le fanampanantenana hoe fiainina mandrakzay le fanampanantenana an'le mombamomba an'le fitondrantena sy le mombanaolona simba amin'izay fotoana zay tsy arakiray iveran'le nampisenamba sinytany azy zay ny fahitany judaïsme ny lafirasiny kanefa ny kristianna tsy mijery an'izay fa ny azy a hoe io no mety ary io tsara ny zany zany tsy mitsara ny kristianna ntsika kanefa kosa mametraka le zao ny fona judaïsme fa tsy mitovy an'izay fona kristianna zay satria moa zany efa manaparanany fiarahnanyrosika ny afatra tolotsao ho an'ny mpijery ny mpanaroy ny afatra dia tsotra ihany firaritsoa ho atsika rehetra zay nahita niny dinidinika nataonyto ary fingaviana dia ny hoe mba isin'ny fitsokafatsaina ho atsika rehetra isin'ny farisiana andinyjavatra ho atsika rehetra fa tsy tonga dia hitsangana hoe aa tsy tonga dia hitsangana loatra an'ilay zavatra fotsiny sady izahana ny sinny fitohizany indinika iny a izay isokatra amin'ny lafinjavatra betsaka ary ampisokatra ny maso-panahy ilay moa le fomba fiteny maso-panahy antsika rehetra mba tonga antsika alala hoe inona marina moa ny zava-miafina
masamy hafa ny fonona judaïsma sy ny fonona kristiana eto amin'ity kanaly loizy ity ihany no ahitana no anaovantsika zany zavatra ireny raha soantsika rehetra dia mametraka amin'ny mahafinaritra mety raha otinaka dia izay ihany koa tokony lasy tovovavy a no atao hoe azona roso tamintsika mpijery moa zany tamin'nyity émission ny kanaly loizy tya manome fotoana ho aminao indray zay a amin'ny manaraka fa mbola ana zava-misimisy kokoa manodidina ny judaïsma andriamatoa koena bera moa zany mankasitraka anao ihany koa mankasitraka ny mpiaino ary dia mametraka ny mandapitafa sy mandrapiresaka ho amin'ny manaraka indray.